Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alakamisy 2 febroary 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 3 febroary 2023 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana, samia anefa mailo mandrakariva ny eny amin'ny morontsiraka, indrindra amin'ireo faritra vinavinaina hisy oram-baratra. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, anorana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, koa 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, iray faingo roa hatramin'ny iray faingo fito metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, anorana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, iray faingo telo hatramin'ny roa faingo efatra metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro. Hanorana tandrifin-drahona mahalana, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray ny manakaiky an'i Taolagnaro. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, iray faingo telo hatramin'ny roa metatra. Hahatratra roa faingo dimy metatra ny manakaiky an'i Taolagnaro. Taolagnaro, hatrany Cap Sainte Marie. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, hahery indraindray. Haavon'ny onja, roa hatramin'ny roa faingo enina metatra. Hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Toliara. Hahatratra 52 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Cap Sainte Marie. Ho avy atsinanana ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Toliara. An'Onjabe ny ranomasina, hahery indraindray ny takariva. Haavon'ny onja, roa faingo dimy hatramin'ny roa faingo enina metatra, hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, hanorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny iray faingo roa metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona mety iray kotroka. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho toy ny adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, ho latsaky ny aotra faingo valo metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, hanorana tandrifin-drahona mety iray kotroka. Hiovaova fitsiokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony amin'ny ankapobeny ny ranomasina. Haavon'ny onja, ho latsaky ny aotra faingo fito metatra. An'Onjabe anaty oram-baratra.